manjary ohatra ny hoe mba andala antsika fa hitokana ny quartier général na ny toerana izay ataontsika foibe mandritra n'izao fampelezan-kevitra izao a ny antony hivoriantsika rehetra eto. Misaotra antsika rehetra izay nanatrika, misaotra antsika rehetra izay vory eto amin'ity androany ity, ary indrindra misaotra antsika izay andray anjara amin'ny karavanina rehefa avy eo ihany koa. Isika rehetra ireo dia mitondra olona zato indray amin'ny fotoana manaraka. Aseho antsika fa maro be mitabetsina ny mamotsika tompoko vazo tompoko lahy. Asivorakoraka kely ary hoe ato fa tsy sika rehetra ary inao na ho ary hitany amin'ny arrive etsy amin'ny hôtel de ville tompoko vazo tompoko lahy na ho ary sokafantsika amin'ny fomba ofisialy ity quartier général ity a ho mariky izay fahavononantsika izay ihany koa dia hiara hitehaka isika mandritra ny fisotomana an'izay tady maneo ny sary atao anatin'ny quartier général antsika izay.
tanana tsara tanana mendrika mareny vitra izay tanjona mazava ho azy dia notonga etsy amin'ny hôtel de ville amin'ny faraiky amin'ny 30 ny volana jolay alina Come on.